Bijouterie Santia, mividy anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Merci toi am'ilay nettoie vaovao. Nettoie, nity vera. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Saradis, société de distribution représentant les grandes marques Premier, Paperline, Lexi et Corès, fourniture de qualité à prix compétitif au meilleur service. Efa nivoaka zao ny smartphone Itel S15 plein écran water drop, manana caméra selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be. Tiara manolotra anao ny Logité. La saveur ultime des fruits. Miarabanao tonga soeto amin'ny Pricodis Ambohibao. Pricodis manolotra anao Logité. Ty cake, le gâteau matsiro be misy crème. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako Sleepy. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio Sleepy. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara ato anaty Logité miaraka amin'ny Tsaradia. Tsaradia nosy iray tsika iray. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Octobre 2010 sy roa arivo ity ny tenako indray no anolotra ny Logité aminao amin'ity alina ity. Mazava ho azy anisan'ny mbola vaovao mahoraka hatramin'izao ny fanadinana baccalauréat anisan'ny mitana ny sainy maro ihany koa izany izay no anisan'ny tena isongadina ato anatin'ny Logité amin'ity anio ity ndeha tomboka avy hatrany izany ato anatin'ny ala une. Nisy ny valandresaka izay nataon'ny gendarmerie pirenena androany manodidina izay fanadinana baccalauréat sy ny trangana tsy fanarandalana rehetra izay nitranga manodidina tamin'ny akony izay fanadinana baccalauréat ny farany herinandro teo izay. Fantatra ary fa misy 12 amin'izao fotoana izao ireo olona voasambotra manoloana ny fiparitahan'ny lazadina mialohan'ny fotoana nandritra ny fanadinana baccalauréat farany teo. Ankoatra io dia fobe mpanadinana miisa 10 manerana nosy ihany koa no nahitana fanamariana samihafa. Raha ny valandresaka izay nataon'ny sekretera-panjakana miadidy ny gendarmerie pirenena androany dia anaovana fanadihadiana avokoa amin'izao fotoana izao ny tompona ndraikitra rehetra voakasika amin'ity raharaha ity isan'izany ny ministra ny fampianarana ambony sy ndeo rahantsika ny fanadihadiana mahakasika izay eo amin'ny sariny Doda Rajarijato. Sambany teto amin'ny tantaram-pirenena no nisy tranga toy ny tamin'ity taona ity niseho nandritra ny fanadinana baccalauréat. Fivoahan'ireo lazadina mialohan'ny fotoana izay navoakasika taranja maro, fahatarany ny fanombohan'ny fanadinana sy ny tandrevaka madinidinika. Raha nitatitra ny sekretera-panjakana miadidina ny gendarmerie pirenena androany dia tafakatra 12 ireo voasambotra noho izay fiparitahan'ny lazadina mialohan'ny fotoana izay. Mpianatra, mpanabe ary mpampianatra ny ankabeazany ireo voasambotra ireo. Isan'izany talentseko teny Imirtsiatosika. Mahagaga ihany anefa ny fomba fisehony ity fuite de sujet ity satria tsy nitaky volana namarotra izany ireo voaroroy nanana ilay lazadina mialohan'ny fotoana fa nizary izany maimaimpona. Raha nambarany ministra hatrany dia tsy lazadina fotsiny no naparitaka fa niaraka tamin'ny valiny ihany koa. Anatin'ny tablette ndray misy sujet complet miaraka ny corrigé complet any amin'ilay olona io. Dia miremonter arak'izay tsika zany hoe na tiana na tsy tiana zany misy olona tany amin'ny folobe an'io namoaka an'io zavatra io tsy na tiana tsy possible mihitsy zany hoe etsisotra ianao na Imirtsiatosika ianao dia tonga dia manao magie ianao dia hitanao le izy fa tsy maintsy miainga avy any amin'ny fotony zany izy io dia tsika zany ao anatin'ny fanadino dia ny fanaovana ketsany tsy miainga avy amin'ny zavatra hitanao maso. Ao anatin'ny famotoran'ireo olona rehetra ayahina ny gendarmerie amin'izao fotoana androany mbola nanamafy ny général Richard Ravalomanana fa tsy anavahan'olona na tompona ndraikitra ny fanadihadiana mahakasika ity raharaha ity.
eny fa nahatra amin'ny minisitry ny fampianarana ambony azy dia anaovana famotorana. Ty zany a tsy mijerevana olona hoe izy na olona izy tena ohatra hatramin'ny minisitry fampianarana natao fanadihadiana marina fa izy no mitory fa ao anatin'ny olona nanao fanadihadiana ny minisitry fampianarana ambony ka raha minisitry fampianarana ambony aza natao fanadihadiana maika fa ny olona ao mafifezana tsy tokony misy hoe hoananina amin'izany zany hoe ho afatra amin'izany. Mariana fa isan'ireo nesorina tamin'ny andraiky ny italiany ofisin'ny bakalorea efa nalaina ambava ny teny amin'ny tobiny zandarmaria-pirenena ny tenany ary nalefa no taorian'izay. Raha nitatitry ny zandarmaria-pirenena hatrany dia fohy be mpanadinana misa 10 no ahitana trangana fanamariana manerana nosy nandritry ny fanadinana bakalorea farany teo iny. Isan'izany ny teto Analamanga, Iosy, Ikongo, Mananjary, Toamasina ary Loatra Mangoro. Everina araka izany fa tsy ho afabela mora foana ireo izay tompon'antoka tamin'ity raharaha bakalorea 2024 ity. Raha antsika mendalana atao anatin'ny logiciel araka izany ny akony izay raharaha mahakasika ny fanadinana bakalorea 2024 izay fa mbola hijanona anatin'ny izay vaovao izay hatrany isika fantatra fa anomboka amin'ny herinandro ambony io ny fitsarana ny taratasy-panadinana ireo mpiadina bakalorea manerana nosy raha ny nambarany italiany fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa dia aharitra 20 andro na latsaka kely ny fitsarana izany ka tombanana ivoaka amin'ny faraparany ity volana oktobra ity ihany ny valim-panadinana bakalorea. Fanadihadiana ary teo amin'ny sariny Kasambola Manana. Miadina ara-panatanjahantena an-tsoratra izay no namarina ny fanadinana bakalorea ankapobeny omaly marainy mbola mitohy amin'ny herinandro avy izany hoe ny alatsinainy 7 oktobra hatramin'ny 10 oktobra kosa izany ho an'ireo mpiadina bakalorea teknika. Raha nambarany Italia ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa dia anomboka amin'ny herinandro ambony io ihany ny fitsarana ny taratasy-panadinana ireo mpiadina manerana nosy. Aharitra 20 andro na latsaka kely ny fitsarana izany ka tombanana ivoaka amin'ny faraparany ity volana oktobra ity ihany ny valim-panadinana bakalorea. Mety misy amin'ireo faritra sasany kosa no ivoaka alohan'izay. Efa misy calendrier mazava manomboka amin'ny herinandro ny fitsarana efa misy manomboka arakarany fitsarana ny kopia eo amin'ny 12 ka hatramin'ny 12 andro eo ny anaovan'ny faritra tsirairay izay miaraka amin'ny saisie sy ny rehetrarehetra ary ny délibération. Mbola fanontaniana mipetraka kosa amin'izao fotoana ny mety ho ako ny ireny korontana sy savorivory ny tranga nanomboka tamin'ny fiandohan'ny fanadinana hatramin'ny fiafarany ireny. Ireo mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra mivondrona amin'ny CSS Sampanantananarivo izay naneho hevitra ny amin'ny tokony hanafoanana iny fanadinana bakalorea vita teo iny. Nambaran'izy ireo fa mety sy anandanja ny valin'ny fanadinana noho ireo korontana maro ny tranga. Omaly nisy ny valandresaka nataony ramatoa minisitry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa nilazany fa tsy feno ny fepetra anafoanana na anemorana ny bakalorea 2024. Matsapa ny alahelo ny mpianatra sy ny ray aman-dreny izy raha ny nambarany ary ny fona sady ny alatsiny no ny lesoka rehetra ny tranga. Fa nanao fanambarana ihany koa omaly alina ny filoha-hevitry ny Université n'Antananarivo nambarany tamin'izany fa efa nisy ny fandraisana andraikitra sy ny fepetra noraisina niaraka tamin'ny ministera mpiarina anoloany ireny savorivory ny tranga nandritry ny bakalorea ireny ho amafisina sy omalina ho izy ny fiarovana ny fanadinana bakalorea teknika izay anomboka amin'ny herinandro avy io izany hoe ny alatsinainy avy izao mba tsy hisy ny tranga toy ny tamin'ny bakalorea ankapobeny tahaka izay ihany koa ny fitsarana ny fanadinana mandram-pivoan'ny voka-panadinana. Rahantsika ny fanampanazavana izay entin'ny profesora Ravelonandro Pierre filoha-hevitry ny Université n'Antananarivo. Araky ny lazaiko anareo teo matoa nisy ny fahitana an'ireny nosika ireny dia fa nisy ny famalinana. Nisy zany ny fanarahana ny lalàna feno fanadinana dia ho amafisina izay rehetrarehetra izay amin'ny manomboka amin'ny dingana faharoa ny fitsarana ny kopia ny fanaovana ny bakalorea teknika ho an'ny sampana teknika fa indridridrira zany ny fiarah-miasa amin'ny ireo tompon'andraikitra rehetrarehetra amin'ny fanatotosana ny fitsarana ny kopia. Mbola mitohy ny logité fandeha naraka dokam-barotra vetivety.
Ankasitrany ianao a mbola manaraka hatrany ny logité amin'izao alina izao a ny vaovao ny trangam-piarahamonina no anboatsika ny actu vaovao mahakasika ilay lozam-pifamoivoizana ny tranga tao an-tampon-tanànan'ny Fianarantsoa Omalerivo. Fantatra fa camion be iray no tapaka hisatra ka nifatratra sy nitrongy ireo rehetra sendra ny lalany. Telo moa no namony ainy ary ampolo no naratra vokatra izany. Mbola karohina kosa ilay mpamily n'ity camion ity amin'izao fotoana izao nandrakitra ny sary ny fanadihadiana Doda Rajarinjato. Tafiakatra telo ny isan'ireo namony ainy ary ampolo no naratra vokatry ny lozam-pifamoivoizana ny tranga tany Talatamaty Mangabe tao an-tampon-tanànan'ny Fianarantsoa Omalerivo tokony tamin'ny Enoratanoany. Ankoatr'ireo niaramboina dia fantatra fa fiara misa 420 ny ampy moto-scooter iray no potika. Raha ny vaovao voaray dia camion be iray no tapaka hisatra ka nifatratra sy nitrongy ireo rehetra sendra ny lalany. Fidinana be raha teo ny toerana nitrangany loza ka vao maika nanampitrotra ka ny fahavoazana. Olona roa moa no voahitsaka ity camion be ity teo amin'ny arabe ka maty tradrano. Ilay iray hafa kosa teny an-dalana hiazo ny hôpitaly no nindaosiny fahafatesany. Raha nambarany komanda ny gendarmerie ao Fianarantsoa dia nitsoaka noho nitahotra ilay mpamily ka mbola tsy hita hatramin'izao. Efa mandeha ny fikarohana azy amin'izao fotoana sy ny famotorana ataon'ny polisy pirenena ao Fianarantsoa mikasika ity loza mahatsiravina namoizana ain'olona maro ity. Fa mitokona kosa amin'izao fotoana izao ireo polisy kominaly miasa ao amin'ny komina Talatamaty sy ireo mpiasa eo anivon'ity komina ity. Antony izany moa ny fisian'ireo mpiasa izay contrat CDI nefa dia lasa contrat CDD. Nandefa fitarainana teny amin'ny syndicat-ny mpiasa izy ireo manoloana izany. Andeha rahantsika ny fanadihadiana nataon'ny Fenoaja Arianna Smith Razafinjatofo. Velontaran'ireo mpiasa eo anivon'ny komina Talatamaty no ny zava-manjo azy ireo. Misy amin'izy ireo no manana fifanarahana arak'asa tsy voafetra no nivadika na azo fifanarahana arak'asa voafetra. Tokony hisy ihany hoy izy ireo ny fampahafantarana azy ireo fa tsy natao ankolaka. Misy amin'ireo mpiasa efa nisotro ronono aza no hiarany tsindry ankora ny fanazavana. Amin'izao fotoana izao zany zay dia terena zay tsy maintsy manao ny contrat déterminé na CDD. Dia ny tsy nanao sy ny terena zay manao sy ny an'ity senety contrat ty zany dia rehefa zay tsy manao ny contrat CDD ty zany dia tsy momena karama zao nandritra ny 2 volana. Zay efa tsy mandray karama, tsy mahazo dokotera. Ny kinapisanay tamin'ny 2015 manomboka tamin'ny 2015 tsy voalohany efa ny karamanay dia tapahana foana ao anatin'ny isam-bolana. Anisan'ny mitarana ankiony ny eo anivon'ny fitoeram-pirenen'ny mozika sy ny dia eo Ampefiloha. Nitsahatra nanomboka ny volana Aogositra lasa teo ny fampianarana teny an-toerana raha toka tokony hisy ny cours de vacances. Hatramin'ny volana Janoary ka hatramin'izao izay mpiasa tsy mbola nisy nandray karama na mpampianatra na mpandraraha. Izay tsy fantatray ny antony manokana. Faharoa manarakaraka an'izany mametraka fanontaniana ihany zay fa raha nanendry tale décret ambava moa zany no naelona an'iny ny conseil des ministres dia napagaga fa 3 mpitatana nefa tale ray no nommé par décret. Tonga teny amin'ny confédération ny syndicat mpiasa fizimara ny solotenan'izy ireo tsirairay avy nametraka ny fitaranana mahalony ny zava-mitranga. Ny syndicat etsy ankilany nanamafy ny tsy mahara-dalàna ny fomba nitondrana ireo mpiasa ireo izay tsy fantatra mazava ny antony. Izay ny mahakasika an'iny vaovao iny fa nambaran'ny minisitry ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jona fa efa misy ny fepetra noraisy ny fitondram-panjakana mahakasika ireo tanimbary voakasika ny fanorenana ny tanamasoandro eny Ambotrimanjaka sy ny manodidina. Ankoatra ny fanonerana arabola dia safidy iray hafa azon'ireo tompo-tanimbary ny maneho ny fambolem-bary amin'ireo lemaka efa najariana toy ny Anipongolava, Melaky ary Atsimo Andrefana ho ihany ny minisitra. Tanimbary manodidina ny 100 hatramin'ny 10 hektara eo no voakasika ny tetikasa tanamasoandro ka tsy maintsy totofa ny ety Ambotrimanjaka sy ny manodidina. Raha nambarany minisitry ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jona dia fomba roa no azon'ireo mpamboly sy tompo-tanimbary izay rehetra voakasika eny an-toerana isafidianana hanonerana azy ireo. Voalohany amin'izany ny fanonerana arabola araka ny sandan'ilay velaran-tany novolena ary faharoa ny fanohizana ny fambolem-bary any amin'ireo lemaka efa najariana toy ny Anipongolava, Melaka ary Atsimo Andrefana. Izany hoe ho an'ireo mazoto anohy ny seha-piariana dia any amin'ireo faritra ireo no azo ny anohizana izany fa tsy any Ambotrimanjaka na eto Antananarivo. Raha manototra tanimbary 100 hektara tsika 10 hektara farafabetsany dia manoloana ny tanjona apetraka ny fitondram-panjakana izay anitatra farafakeliny ao anatin'ny 2 taona tanimbary
raha etsy hectara manerana Madagasikara zany a dia kely de kely zany ary zay dia efa nametraka hoe tsy hoe miala maina akory sanatria le olona izay tratran'ilay tanimbary zay totofana fa manatsafidy izy ary omeny fanjakana safidy na andray an'ilay tambiny arabola zany izay efa misy dinika ny fanaovana na ihany koa zay zany dia manome azy ihany koa fahafahana hoe any amin'ilay toerana zay ho ajariana zay fahajariana amin'izao fotoana izao a zareo mahazo laharam-pahamehana ka afaka onerina hatrany amin'ny avitelo eny ny velaratanjana amboleny teo. Etsikilany tsy manaiky ary mandahatra amin'ny farany anorenana ity tanàna vaovao Tanamasoandro eny Ambotrimanjaka ity ireo mponina toerana. Andro vitsy izay no nanaovan'izy ireo hetsika am-pilaminana ny ainga-teny mahitsy ny diabe hatreo amin'ny sampanana Ambotrimanjaka. Naranty tamin'ny alalan'ny sora-bavety ny tsy fankasitrahana toy ny hoe tsy manaiky ny antonana ny tanimbarinay eto Ambotrimanjaka izahay. Sekena ny fantofana ny tanimbary satria tsy mifanaraka amin'ny politika mpanjakana izany izay milaza fa ampitombo ny fambolena vary sy ny maro hafa. Isan'ny sosokevitra naroson'ireo mpanao politika sasany ny tokony fampiresahan'ny filoham-pirenena mivantana amin'ireo mponina eny an-toerana izay voakasika mivantana amin'ity raharaha ity. Andrasana araka izany ny mety ho fivoarany toetr'ara. Lafim-baovao afaka tanteraka kosa indray ho tanterahina any Antsiranana ny 7 hatramin'ny 20 oktobra 2020 sy 2020 avy izao ny Association sportive interministérielle pour l'entretien des fonctionnaires na ny ASIF novorian'ny ministra ny Premier ministre Azafady Ntsay Christian ireo tompon'andraikitra mitantana sy mikarakara ny hetsika tanjona ny ijerena ny fandrindrana ny asa fanomanana anatanterahana ny fiadina ny tompon-daga-pirenena ny ireo taranja fanatanjahantena ho an'ny mpiasa mpanjakana fanazavana entiny Pierre Dindra Zafindramanana sy Kasambola manana. Miditra amin'ny andiany faharoa ny Association sportive interministérielle pour l'entretien des fonctionnaires na ny ASIF fiadina ny tompon-dakampirenena amin'ireo taranja fanatanjahantena ho an'ny mpiasa mpanjakana ho tanterahana any Diego ny 7 ka hatramin'ny 20 oktobra ho avy izao. Lahara-pahamehana tamin'izao fihaonana teo amin'ny Premier ministre lehibe ny gouvernemanta sy ireo tompony andraikitra mitantana sy mikarakara ny ASIF androany araka izany ny ahafahan'ny mpiasa mpanjakana mikarakara ny lafiny ara-pahasalamana amin'ny alalan'ny fanatanjahantena indrindra ny fiombonana eo amin'ny samy mpiasa mpanjakana. Mpiasa mpanjakana eo amin'ny 5,000 eo zany no tokony anotrina ary nantanteraka ny championnat national amin'ny taona ity. Rehefa nijerena ny fahafahan'izareo manao an'izany dia nalamina aloha ny fomba fijery, narindra ny fomba fiasa ary fotoana an'izao mba ahafahan'izareo satria fotoana anatin'ny fotoana maro nanaovana ny nitsangana ny ASIF dia mba tokony hitovy daholo zany ny fomba anatanterahana ary andraisana anjara. Tsy tokony hisy tsony izany ministera zay mametraka ny mpiara miasa na ny mpiasa mpanjakana anatiny tsy tovy zo. Isan'ny resahana ihany koa androany mikasika ny teti-bola ho ety manantanteraka ity fihaonana ara-panatanjahantena ity ary nojerena ny fomba anampin'ny gouvernemanta eo amin'ny fandraisana anjara isaky ny ministera. Fantatrary fa tokony hitovy ny fametrahana ny teti-bola sy ny fomba fitantanana izany mba hiarahan'ny mpandray anjara rehetra manatanteraka ny hetsika any an-toerana. Isy ny fivoriana anatsarana ny fandrindrana, ny fanatanterana ny tanjona nametrahana ny ASIF aoriany ny fotoana fifanitsanana. Ny vaovao iraisam-pirenena sy ny vaovao hafakely izay no miandry antsika aoriany ireto dokam-barotra vitsy ireto.